Eu me sei taranza bolla kita zé tandia nuskafan tamni fumbo fisera ndoan tamni kianza muraran fifanan na bolla kit kakaren ni fluan ligna na la manga insura kutarmana na naitot wanreu piaramunan yenem ni komun ndoaran futs fifanan zé naptunda na ni narne GTA na grand tournoi dandoaran futs. Amin'ny malarana voalohan'ny baolina kitra azy eto Analamanga dia mahatsiaro manana andraikitra amin'ireo tanora mpiara-monina aminy eny Andoharanofotsy entsora kotoarimanana na itaota. Manoloana izany indrindra ary dia nikarakara fifaninanana baolina kitra nampitondraina ny anarana hoe GTA na grand tournoi d'Andoharanofotsy ity filohan'ny ligna Analamanga taranja baolina kitra ity. Ity fifaninanana ity izay nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany atao amin'ny kianja mora rano. Ekipa maro vao amin'ny komina Andoharanofotsy moa no namaly ny antsony taota tamin'ity hetsika ity. Ity tompon'andraikitra ity izay nizara baolina tsirairay avy ho an'ireo ekipa mpandray anjara rehetra. Tonga ana mevonahitra ity lanonam-panokafany ity moa ny depute an'i Madagasikara voafidy tao Tsimondrano Andry Ratsivahiny. Marihana fa samy fanenana amin'ny GTA avokoa ny sokajy rehetra. Ankoatra ny sokajy senior izay ahitana ireo kalaza eny Andoharanofotsy dia tsy very anjara ihany koa ny sokajy zokiny na ny veteran. Nampanantena moa entsora kotoarimanana fanao hetsika maromaro any amin'ny fokontany manodidina ato ato. Vahoaka marobe avy eny Andoharanofotsy moa no tonga nanatrika ity fanokafana ny GTA ity. Izy ireo izay miandranodra fampandrosoana sy fanohanana avy amin'ny mpitantana azy indrindra eo amin'ny sehatry ny fanatanjahantena. Ny rina rapa